Mitodika amin'ny fitondram-panjakana izahay eo anivon'ny Tamami. Jereo re tompoko ny mahazo ny commune ny ny Manalalondo. Eto akaiky eto ny ben'ny tanàna. Ireo ny vahoaka miaina ao anatin'ny maizina. Ary mahatsiaro tena maharary na izay mandalo ara malahelo. Na ny vahoaka ao anatiny ara dia mahatsiaro tena hoe amin'ny fotoana ohatran'izao ve dia mbola misy commune tsy manana hazavana? Angamba kosa tsy rariny. Ka mitodika amin'ny fitondram-panjakana izay anivon'ny Tamami. Jereo ny vahoakan'i Manalalondo fa tena miaina ao anatin'ny maizina. Ahoana ny ahafana miaina ao anatin'izany hoe fandriampahalemana nefa dia ny fahazavana ny antoky ny fandriampahalemana. Izao no mahazo ny vahoaka re tompoko ô. Mitodika anao Andriamatoa Filoham-pirenena. Mitondra ny tenin'ny vahoaka ny Filoha Nasionalin'ny Tamami eto ary izay no ijoroanay hitondra ny hetaheta-bahoaka. Ka Alao hery satria Hery Rajaonarimampianina ny anaranao. Alao hery re tompoko. Mba jereo ny vahoakan'i Manalalonda fa tena mijaly ny vahoaka raha amin'izao andro mazava zao ny mbola miaina ao anatin'ny maizina ny vahoakan'i Manalalonda.